Hetsika fanomezan-drano no nanokafan'ny polisy pirenena avy eto Mahajanga. Ny fankalazana ny 5 taona ny orenany. Ho antsika teto Mahajanga, teny amin'ny foibemparitry ny polisy pirenena mangarivotra no nanaovana izany fanomezan-draha izany. Ka nitarika azy ireo ny talemparitry ny polisy pirenena avy eto Mahajanga. Ny maraina izao izany dia anao ny fanomezan-draha maimaimpoana ny polisy nasionaly eto Mahajanga. Fantatsika tsara fa ny manome raha izany dia manome aina. Betsaka ny filana no resaka raha izany amin'ny hôpitaly ao dia izay no nahatonga anay niditra amin'izay lalana anankiray izay rehefa na mameny raha ny mpiarabelona. Io moa izany atao tamin'ny direction polisy mangarivotra mihitsy ilay ny zavatra rehetra ho atao amin'izay nanatona aty mihitsy izany zareo amin'ny banque de sang ny amin'izay risaorana ny zareo izay amin'ny fanatonana aty. Arak'izany, manomboka anio alatsinainy 15 ny volana septambra ny fanomezan-draha isan'ny tafiditra amin'ny fankalazana ny 5 taona ny orenan'ny polisy pirenena teto Mahajanga. Aorian'izao, ho isy ihany koa ny fifaninanana ara-panatanjahantena izay ho ataon'ireo polisy pirenena ireo.